Nambarany Lalarsena Joely Valérien, ministra misanana ny harena strategika fa azotran-drahana ary ampiasaina tsara eto amintsika ny solika mavesatra. Tsy mirory dia isan'ny mamokatra izany amin'izao fotoana izao. Erim-panosehana azotran-drahana ny fampiasana ny solika mavesatra, araka ny nambaran'ny ministra Lalarsena Joely Valérien, ministra misanana ny harena strategika. Nambarany fa efa mandeha amin'izao fotoana izao ny andrana ny fitrandrahana solika mavesatra ho tsy mirory. Dimanjato barila isan'andro no mivoaka tsy miroro hoy ny ministra Lalarsena Joely ary efa misy ny nalefa ampiasain'ny orinasa JIRAMA. Arakaraka ny zava-misy zany hoe mety a satria raha any amin'ny Azia du Sud-Est zao dia mampiasa le solika mavesatra koa zareo ka rehefa tena hoe mandeha tsara le famokarana de mety a tsena anankiray azotran-drahana zany hoe ny any Azia du Sud-Est mandeha foana le fitrandrahana solika mavesatra de efa vita ny efa lasa tian-tanàna zany a ny menaka mavesatra omenany JIRAMA zao a de misy olona anakitolo teo tamin'le resaka hoe ny teneur en eau fa le teneur en eau zany a efa tsy problème tsony am'izao taona zao satria efa nanaiky a amin'ny fomba ofisialy ny tompon'le groupy ny vartinaza hoe tsy problème amin'ny zareo le menaka mavesatra ampiasany. Anohany any amin'ny taona 7/2 kosa araka ny fanazavana nentin'ny ministra Lalarsena Joely Valérien vao mety hiditra amin'ny tena fitrandrahana. Exploitation raha ohatra ny tsy maro resika dia misy an'ilay hoe nanao déclaration de commercialité tamin'ny 18/12 dia nanao ilay plan de développement izy amin'izao taona izao a izay ho vitany a amin'ny 18 octobre angamba izay raha tsy diso a dia mihina no meny a ny gouvernement zany a mba akatao amin'ny gouvernement na misy a amboarina misy dia izay hoa aoriana zay zany a manomboka an'izay rehefa hoe akatao avina izy a zay manomboka le plan de développement io a phase de développement dia io phase de développement io zany a no ahafahana manao ny etude rehetrarehetra hoe ny etude d'ingénierie zany ao anasoana ny antsona ampiasaina ao anasoana ny fomba famokarana azy a mba ho lasa industrial io a dia eo amin'ny telo taona dia atsa amin'ny telo taona phase de développement io a zay ho tena hoe mety amin'ny centre. Mikasika ny famatsiana solika ny JIRAMA indray dia nilaza ministra fa anisan'ny teny midina nataon'ny filoham-pirenena ny tsy maintsy hamatsiana solika ny orinasa JIRAMA ary ataony tsy hisian'ny delestage. Andalana ny fanatanterahan'izany amin'izao fotoana izao raha ny fanazavany.